miapaka ao amin'ny fahefany ny tompo. Alahady raiky amby roapolo Jona, enina amby roapolo amby roa arivo. Alahady fahatelo manaraka ny Trinite. Alahady ihany koa izay natokantsika ato amin'ny fitezam-panao ho an'ny folo alinday fiangonana miaramila eto 𝗡𝗖𝗕𝗓 izay ho fanomezam-boninahitra tan'Andriamanitra noho ny ivon'ny jobily volafotsy mampitandrina ny 𝗠𝗜𝗟𝗜𝗓𝗔𝗙 𝗍𝗓𝗔𝗙 𝗍𝗓𝗔𝗔𝗡𝗔 mahay zavatra rehetra aho ao amin'ilay mampahery ahy. Tsy adino ihany koa ny miarahaba antsika rehetra mahatratra ity andro lehibe izay iraisantsika amin'ny zao tontolo izao ity. Manatrika antsika etona 𝗍𝗓𝗔𝗙𝗢𝗓𝗔𝗙 sy olon-tenan'ny foibe dia mandray anao pasteur. Irahantsika rehetra miredina ary ny hira jobily volafotsy izay ankalazaintsika amin'ity andro aminy.
Andeha iarahantsika rehetra mamaky ary ny salamo araka izay efa voasoratra eo amin'ny fandaharana eo am-pilatanantsika. Salamo 7:20 ny andininy rehetra. Iarahantsika rehetra mamaky izany amin'ny anaran'ny Jesoa hoe iombona amin'ny vavaka isika. Ry Tompo Andriamanitra mpanjaka masiny indrindra o. Andriamanitra raisy zanaka ary fanahy masina, midera, mankalaza ary manome voninahitra ny anaranao izahay. Satria mahatsiaro fa tretrika ny fitahiam-be izay nitarianao ny fiainanay ka nahatratraranay ity andro lehibe sy miavaka aneo ity. Sitrakay olombo afidinao tokoa Tompo, ny anatrehanao izao fanompoam-pivavahana izay iombonanay eto izao. Fanahy masino, hamasino izahay, hamasino ny fanompoanay, ary hamasino ihany koa ny fiombonanay latabatra aminao rehefa avy eo. Fa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy any no anandratanay izany vavaka fiderana izany, izay efa nampianatra anay hivavaka manao hoe Rainay izay any an-danitra. Ho hamasinina ane ny anaranao, ho tonga ane ny fanjakanao, hatao ane ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay an'izay na sahaza ho anay, ary mamelana elokay tahaka namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay ho amin'ny fakampanahy, fa manafahana amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandraka izay. Amen. Aoka hipetraka ny fiangonana.
Tonga amin'ny fotoana ho an'ny ankizy sy ny tanora isika dia mangataka anareo hitsangana. Hivavaka isika. Jesosy misaotra anao izahay fa omenao fotoana ahafahanay mianatra ny teninao. Fanay masinao hazavao ny sainay. Amin'ny anaran'i Jesosy no hivavahanay. Amen. Afaka mipetraka ianareo. Sokafy ny baibolinareo ao amin'ny ohabolana. Ohabolana toko faha 120 ny andininy fahatelo. Ohabolana toko faha 120 ny andininy fahatelo. Rehefa hita dia iarahantsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy. Ny anao izay marina sy mahitsy no sitraky Jehovah hatreo. Averisika indray mandeha. Ny anao izay marina sy mahitsy no sitraky Jehovah. Amen. Araka izany soratra masina izany dia mahafaly an'Andriamanitra isika rehefa manao ny marina. Azonareo bebe kokoa an'ilay soratra masina dia araoany ny tantaran'ilay tantely sy fangaraka tao amin'ny zaridainan'ny lova. Tantaran'ilay tantely sy fangaraka tao amin'ny zaridainan'ny lova. Tantely izany ho tantely. Ataontsika hoe miel izy ao anatin'ilay tantara amin'izay tsy mifangaro ny anaran'ilay biby sy ilay miel. Fangaraka indray mitovitovy amin'ny tantely ihany ny paoziny fa izy indray tsy mahay manamboatra miel. Tao amin'ny zaridainan'ny lova